Bokosako iny dia tsy mba mieritreritra mihitsy vao miteny zavatra e. Azafady re tompoko raha nanafitohana anao ny teny. Jereo amin'izany anie e! Mbola esoeso teny ihany ny ataony. Dia iza izany no fiantsoana an'io bebe lakana io? Ataovy hoe bebe Rose dia efa mety. Fa mahafantatra an'i bebe Rose izany? Mahafantatra an-dry koa. Alamino ny saina dia mahaiza mandamina programme. Nareo koa za masiaka amina daholo ka. Fa masiaka ve izany fiteniko tamin-dry izany e? Sady nga fa iza koa izao nasiaka tamin-dry tany? Ry Toky sy ry Bolida akia. Toky sy ry Bolida? Fa manino fa nanina izao izy ndry izao mety nanao zavatra tamiko. Fa nga moa hoe tsy maintsy manao zavatra aho mahatonga zareo masiaka aminà? Raha azoko tsara zany an, nalefany any mora le tomobile de roboka le olona. Ka zany mihitsy. Dia inona no ataontsika amin'izany fiara izany hoy Monsieur Jones? Fa ahoana nefa hozy ireo le olona e? Le olona aloha tsy dia miresaka e, fa le fiara efa naiko-demonter-ny zareo ange e! Zany an! Koa zao rangahy, aleo averina ny volan'le olona dia alaintsika ny tomobile. Zay no tena hitako hoe tena hevitra mety. Misimisy koa angamba izy ity sehoseho e. Tena misy zavatra mystère mihitsy ny fiainan'i Lery iny. Andeha hanatona an'i Papa zany? Dia hiresaka amin'i Tonton James sa inona? Hum. Somary manahirana ahy ange lesy ny mino an'ilay izy e. Enga anie ka nivily tany amin'ilay marina fotsiny ny zavatra teneniny tamin'izy ilay mamo miresaka taminà. Fa zao ange lesy e. Mino aho fa olona misaina lesy ny papany e. Dia ndao rangahy resahantsika izy dia anazy ny ambiny e! Lava be zany lesy e! Fa zao, hitanao, za lesy manana renikely a, dia izy tsy tia anah mihitsiny. Dia zay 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 nge ny antony nahatonga anah tsy maintsy nitsoaka ohatr'izao e! Fa raha za koa aloha no hitany amin'izao a, tena sahy ny manavotra ny aiko. Fantatra ilay fiainana. Mbola kely izy dia efa nisaraka tamin'ny mamany. Mbola hivoaka foana akia ny marina, misy ambadika mantsy io. Fa misy zavatra fantatr'i maman nga? Ny afaka ataontsika angamba dia hoe samy miezaka fotsiny mifampazaka dia mifandefitra. Dia izay. Dia minamana izany tsika izao? Mpinamana izany. Izay izany ko. Dia efa mpinamana ihany tsika izao dia mba ataovy tsaratsara foana amin'izay ny sakafoko. Sakafo ahoana koa? Humm, ny an'i papa efa resaka hafa mihitsy. Fa hatreto aloha tsisy niniana entre anay sy Bolida. Sady za ange ry papa ka efa fiancé an'i anay e. Sao dia adinon'i papa zany. Eny e! Fa i anay izany mbola tsy eo. Humm, tsy izany lesy fa saika hisaotra an'lah za. Misaotra anah amin'inona akia fa inona no nataoko? Misaotra betsaka lesy nanatitra anah tamin'iny. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara jerinao. Fikiriko mafisolasy anao. Lasa adala eto aho angambe. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Ti anao ti amo te quiero. Anao rô tiako e. Za ti anao ti amo te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ihany za no love. Love baby I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ baby I'm in love. Make it juicy. Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty benjy Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty benjy Please baby follow me. Efa ndry ato e! Coucou ndry! Coucou kely hohanina. Miandry irery manko ny olona eto. Ka saika sy raha rehefa niresaka tamin'ny marainako. Dia maninona ny resakitsika tamin'ny telefaonina fa mbola tsy nihaona? Ao ary e! Bonjour Bolida! Zay ahay. Fa handeha ho aiza izany nareo? Any hoa, hiaraka handeha ho aiza akia nareo? Dia nareo sy Bolida irery ve? Handeha hanatitra zavatra any am-pianaran'i Lohanina vetivety akia izahay a. Izany? Hanatitra zavatra fotsiny izany nareo? Dia afaka miaraka aminareo ve za? Fa nga akia ndry tsisy atao? Humm. Handalo akaty amin'ny Bolida fotsiny akia ny programme-ko androany an! Fa malalaka be anie ny fotoanako e! Dia ahoana? Afaka miaraka aminareo izany za? Ndry hiaraka aminay ve moa ki dia olana ry Miando a! Ny olana kely fotsiny izao ny scooter tsy mahazaka efa-tsy olona anakiroa. Kuu! Eny marina akia, kay moa olona roa ihany no mety. Ok fa amin'ny manaraka ndry miaraka aminay a! Zany moa? Eny ary e, tsy manina akia fa aleo manaraka izany a! Dia aza adinonareo aho izany a! Ah tsy adinonay ianao fa izay koa izao efa handeha mihitsy efa handeha mihitsy isika. Tao ny ela fa re. Ndao ary izany tonga dia miaraka amin'ny daholo e. Katy, coucou ndry, ça va ndry? Ça va bien. Tonga ndry. Tena tsy haiko mihitsy ekeko. Vela be angaha iny tao? Vao tonga ka, vao tonga aho. Fa tazako avy lavitra fa tena lasa saina be ndry a. Fa misy inona akia? Eny e! Manontany ihany moa amin'ny maha olona hoe fa misy inona? Fa haiko tsara fa tsy moramora ny adin-tsaina mahazo an-dry. Tena tsy moramora mihitsy akia ny mahazo ahako a. Lasa mihitsy ny saiko hoe aiza ho aiza ara ny fotoana tsy haiko intsony ny namehy ny toe-draharaha. Tena izany no mampalasa ny saiko eto e. Tsy maty kilo mihitsy ange ity ilay vinatiko iny e. Dia ahoana akia? Nareo tokoa moa tsy mifankahazo e? Efa hatramin'ny voalohany mihitsy akia vao niditra tao amin'ny fiainam-pianakaviana izy dia efa hafahafa. Dia izany no mahalasa ny saiko hoe iny mihitsy akia angamba no maha fototry ny olana mahatonga ny fahasahirananay mianakavy an. Dia ahoana akia? Hitan-dry, efa nolazaiko an-dry ihany moa hoe ilay vadin'i Koto voalohany, ilay maman'i Anay anie ka olona salama saina tsara. Nefa dia vetivety dia narary tsy hita hoe naninona na naninona. Fa maninona ianao e? Maninona maninona e? Lazaina fa mamy dray a! Andao ry hody e! Je vais dia ampamamo e! Any izy io! Izy ndry! Za Nadia ka, commercial amin'ny société. Commercial! Sady marchandise ao vatan-dry. Andao ry io. Ah dia hody ahoana e? Vao lasa kely ve dia izao no ataonao? Lozan'ny mampiaraka. Sa manimba ambiance koa? Fa inona re ty ataonao ty anako? Izao ve mama dia mba rariny? Vao mivoaka kely ilay olona dia tonga dia izao no ataony. Ka miara-mihira fotsiny anie izy e! Mihira fotsiny? Zanakao ve moa dia tsy arovanao e? Tsisy an'izany re eo e! Aa! James a! Andao izy eto mody, andao eto fa tsy. Aa! Tsisy mody izany eo aa! Tsy mody any! Tena tiany anay ilay hira. Anay, inona izany? Anay, antsika an? Antsika ve? Amin'izay sasany. Misy kaka, misy volo be ao an. Alao izy hatory, resaka, resaka inona fa sakoroka izy. Tena tsy karana na ny filantsara mihitsy. Dia mieritreritra ve ndry fa mody ratsy? Tandria izany e! Ndry ara tonga dia mieritreritra an'izany amin'ny voalohany. Izay nge no mampatonga anahako miteny hoe izay mihitsy no efa nahiako hatramin'izay e! Dia ahoana akia? Inona no nataon-dry? Merci. Indray efa commande? Eh, efa fantapantatra eo fa ho avy any iny kindry e. Tsy haiko aloha a. Tsindry ve zao sa tsy tsindry aloha? Non, ça va. Efa sary e. Ok, merci beaucoup akia. Misaotra indrindra. Dia ahoana koa ilay nataon-dry tamin'izany? Manana porofo ary ve ndry sa fanahiana fotsiny? Zao retsy e, raha ohatra ka nanana porofo lazaiko an-dry, efa vita teo ny momba azy, efa nasiako teboka. Zao an, indray andro izay aho tany am birao, tonga dia notolorany dite amin'ny kaopy. Fa zao kosa aloha e, tsy nisotroako ilay izy, fa tonga dia noteneniko hoe hoentiko aho ity kaopy ity. Dia ahoana akia dia nanahoana akia? Nalainy akia ilay izy dia tonga dia nosotroiny, nogohany daholo. Za mihitsy no nadalaina vao maraina ty. Une goutte fanafodin'ny anti-crise an. Aleo ampiana kely. Deuxième goutte. Fanafodin'ny crise ny quarantaine. Troisième goutte, quatrième goutte. Aleo atao maromaro mihitsy. Izay afaka ny hadalana. Jess. Sao dia misy mahita. Audio! Sao dia mangetaheta ianao? Efa nitondrako zava-pisotro mantsy. Mipetraha ianao. Misaotra betsaka. Tsy ao ange Monsieur James e! Lasa naka rivotra kely izy sy Madama. Miaraka amin'i Monsieur Gina mivady. Haiko tsara izany e! Haiko fa hoe lasa naka rivotra izy mivady. Fa sao ianao mihevitra fa hoe i Koto no vonjeko aty? Aa! Hay! Ka inona ary izany ny azoko atao amin'i Madame Catherine e? Izaho no afaka hanampy anao. An? Petrahinao tsara. Tsy haiko izay zavatra ataonao. Mipetraha ianao tsara. Izay ihany no averiko aminao. Ny asanao atao tsara dia izay. Tena tsy azoko mihitsy anie ny tianao holazaina madama e. Tsy manana porofo aloha aho e. Fa ny zavatra tsapako an, dia hitako hoe tsy milamina fa misy zavatra ao ambadik'izao zavatra, ao fiainan'i Koto sy Noro izao. Dia hoe za ve? Fa iza indray? Tena fanendrikendrehana be kosa anie izany ataonao izany ry madama e! Tena diso tafahoatra loatra. Ka raha izao ara ny hoe hoentiko ity dite ity. Izay norosoanao ahako fotsiny amin'izao nefa tsy nangatahako akory. Dia miteny ianao fa madio izany? Fa tadiavinao inona ankoatry ny dite no ao anatin'io azafady? Hay! Tsara izany raha dite ka! Fa ohatran'ny sarotra inoana ny hoe olona salama tsara dia lasa tsy tompon'ny tenany rehefa avy ety aminao. Iza mahalala izay zavatra arosonao? Ary sao dia mba tena dite kosa no tao anatin'ilay kaopy e? Tsy haiko aloha e! Fa izao no nahadiso ahy. Tokony nendrasako teo ihany amin'izay hitako hoe marina sa inona ny marina inona ny diso. Izay nge no anaovako an-dry hoe tsy mahatoky lolo mihitsy fa ilay hialisoa iny. Tena mba lalina akia izany ka! Marina e! Tena zao akia za vao mino mihitsy hoe izy daholo no fototr'ireny zavatra rehetra ireny e! Satria tamin'ny maty le i Noro maman'i anay, izay ny Tompo anie no nanome fiadanana anazy, dia za mihitsy akia niteny tamin'i Koto hoe hampiakatra vady aho. Dia raha nandinika aho, tsy efa tokony hanambady amin'izay ve aloha ry Koto? Ohatran'ny retour vers le passé izany resak'i Mamy izany a! Tadidiko tsara mihitsy a! Za dia ianao dia i Papa niresaka an'izay indray andro izay. Sa za no diso? Tsy mivazivazy aminao anie ary Koto e! Resaka matotra izany lazaiko anao izany. Resaka ramatoa be izany asio fandoam-beranelana aloha ijerena an'izany resaka ireo izany hoe resaka matotra izany dia eto ary ny teninao. Ka zao anie e! Ianao anie mbola tanora. Tokony mbola rariny ianao izany raha mbola hanambady. Ry mama, nareo ve hatramin'ny nalasan'ny papa maninona nareo mbola tsy nanambady hatramin'izao no manako ny androany? Zavatra samy hafa mihitsy nenao sy nenay sy papanao. Nenay efa voady mandramaty, any paradisa ara mbola tontosaina. Tena tokana ary mama ny tsy himehy aminao a! Tena marina. Fa ny anay sinoa izany voady inona ny anay aminao? Ny anay koa anie mba voady mandramatotra izany koa. Eny e. Fa za nge zao raha mandinika e, ianay arany efa misy 10 taona. Izany hoe raha izao ianao izany no manao ny zandriny dia mba misy elanelana 10 taona izy izy amiko. Eh ve izay no tena tianareo hatongavana? Fa tsy nanampo mihitsy aho hoe izy ity nge efa nanana ny olona nanampo ay Alisoa izany inona tapa-kevitra anazy. Dia samy nangingina teny moa akia dia ohatran'ny milamina ihany e. Fa izany rehetra rehetra izany an, mahalasa ny saiko daholo. Ary mahatonga anah mbola mamerina amin-dry ihany hoe iny daholo ny fototr'izao raharaha mikorontana eo aminay izao. Eny na dia ny fahalasanany anay ary. Tena mba lalina akia izany an! Tena marina e! Dia ahoana dia efa mba niresahan-dry an'i James ve aloha nefa izany rehetra rehetra izany e? Ndry Koky. I James ve no iresahana an'izany? Iny ange ka entin'i Alisoa amin'ny sakany e! Ohatran'ny zaza. Azon-dry? Raha vao miresaka an'izany Alisoa izany dia olona kanto sy olona tsara fanahy be. Fa tsy hainy mihitsy ny taim-bava sy ny fanesoana ataony ety ambadika ety. Indrindra indrindra rehefa izay le miresaka, tsy fantany izany. Ah! Tena mba lalina akia izany ka. Andao ange fa mbola ho hitan-dry izy rehefa rehefa mahita azy ndry e! Fa tsisy zavatra noforoniko mihitsy izany zavatra rehetra izany. Ah akia. Tsoriko amin-dry ry Katy a! Fa na ho any aho na tsy ho any aho, na mahita azy aho na tsy mahita azy aho, haiko tsara ndry. Haiko tsara ny toetran-dry fa tsy ndry izao mihitsy ny handeha hanendrikendrika olona tsy manana porofo izany. Fa matoa tonga amin'izany lalana rehetra rehetra izany, amin'izany dingana izany an! Tena mino aho an! Fa mety efa tena maro akia ny zavatra mifamahofaho tao anatin'izany rehetra izany mahatonga an-dry hieritreritra an'izany an! Tena mino an'izany aho. Misaotra an-dry Guy Rose an! Tena misaotra an-dry tanteraka ako. Hay! Ndry ity koa ke tena mahasosotra ka! Tsy hitako hoe inona moa izany ny isaoran-dry anah amin'izany. Aa! Fa zao, varian-dresaka loatra tsika sy ndry fa jereo mangatsiaka ny dite. Mangatsiaka mihitsy retsiko. Ndao aloha mba hisotro dite fa mangatsiaka. Mirary soa an-dry fa tena. Eny ka, mahazo toky aho. Henjana ny fiainana. Tsy maintsy zakaina koa e! Tsy maintsy zakaina. Tena henjana ny fiainana fa. Izany no ataontsika hoe aa. Mahereza ndry. Mahery tsy maintsy mahery ko. Ka na i James na i Koto ary ange e! Tsy maintsy za koa mampahery azy indraindray amin'izao zavatra izao. Dia tsy maintsy atao izay mampahery. Mampalahelo akia. Sady rano izany ianao io. Raha tsy ohatrinao ako. Sao mandany rano ohatry ny inona nefa jereo ty atao. Inona ny problème anao e? Inona ny zavatra problème anao amin'ny zavatra ataoko? Misy olana angaha? Fa tsy hitanao ve hoe lamba maloto daholo ireo tazominao ireo? Tena jamba ary ve tsy hahita an'izany ary. Fa izay mihitsy io zavatra ataoko io, manavaka an'ilay lamba ilay lamba eto aho. Manavaka? Fa tsy hainao koa ny dikan'izany hoe manavaka izany. Atokana ny madio dia atokana ny maloto. Ka ny fahitako an'ireo aloha dia maloto daholo ireo lambanao ireo e. Hay ve ianao ity mba tsara maso ihany e? Neveriko fa hoe kabary ange ireo maso be anankiroa anao ireo e. Very avy alavitra ery ve ianao dia hitanao hoe ity madio dia ity maloto? Na voanjobory ary tsy rarahako fa efa hitanao ve hoe maloto io na ny fofony ary to dia hita hoe lamba tsy nisasa. Moa ve moa tsy hita lazainao foana ary? Efa izay aloha ataoko io. Manavaka an'itony lamba itony aho dia handeha hisasa rehefa avy eo. Avoakanao atao inona koa? Fa tsy azoko mihitsy fa atao inona ny lamba maloto ry mademoiselle Poisson a? Dia za zany no iandrasanao hanasa an'ireo? Maninona moa? Ndry fa tonga. Bonjour ndry. Bonjour elah, tsara fahatongavana mihitsy elah. Filozanareo niady indray ve tato? Tsisy an'izany e, io naman'i lahy io ohatry ny mitady hiteniteny foana. Ça va elah? Tsy azoko izao olona izao koa ve dia mbola mila anontaniana hoe avy aiza fa tsy hita fa avy nisasa izy ko. Ny olona tsy ohatranareo ko mitandrina fahadiovana izy. Nareo aza miady foana fa mandreraka be. Aa. Io sakafo ry Toky a. Mazotoa nareo a. Za handeha. Avelao eo fotsiny vilia fa alaiko eo io rehefa avy eo. An? Ay, to dia apetraka eo fotsiny izany a. To dia tsy hita ndry indray manko. Apetraho eny ametrahan'ny bolida ny lamba maloto fa izy miandry mpanasa lamba. Miandry mpanasa lamba ahoana ry ty? Tena zao lesy aho vao tonga saina hoe ahoana marina ity ireo lamba malotoko ireo. Nanavaka ny teto teto aho dia zao vao mieritreritra. Angaha ity tsisy mpanasa lamba marina? Hum, tsisy an'izany. Dia iza ary ity izany hanasa an'ireo? Ialahy io manasa lamba lako. Za ve? Ie. Ataovy sérieux koa lesy le ty. Aiza ry ty ny azahoako manasa an'ireo a? Tena tsy possible ty zany e. Zao lesy tsika aloha hisakafo zany e. Avela ampianariko manasa lamba. Mangalaka hevitra azy aloha. Zéro. Ino ialahy tompoko e? Ohatran'ny mpangola izy ity le. Café lesy. Oui. Zany monsieur le DG. Hey Rafy, misaotra anao. Misaotra tompoko. Mipetrapetraha ianao. Ah, misaotra betsaka monsieur le DG. Misy asa maika angaha sa hoe? Maika aloha tsy maika e, fa saika mba misy zavatra anontaniako anao monsieur le DG. Inona ny fanontanianao? Afaka manontany anao tsy maninona. Mikasika an'le somme le navoaka iny. Somme navoaka iny moa akia zany ohatran'ny tsy tadidiko loatra, oviana izany? Tadidy monsieur le DG misy an'le namena an'le détective moa iny? Honoraire ve iny monsieur le DG? Honoraire nahoana akia? Raha honoraire ve akia izany tsy aleo tonga dia mivadika taranja daholo tsika rehetra rehetra dia mivadika manao détective daholo raha izany? Izay mantsy no nahagaga anah satria libellena tamin'ny anarany le chèque dia izay no somary nahagaga anah nanontaniako anao. Hay, ataovy fotsiny hoe frais divers iny dia efa ça va, tsisy problème. Ok d'accord. Fa en fait izany, ny tena marina momba an'izy iny, hitanao namidiny anay le Clio, dia ni-recuperer-na le vola nivarotany, inona izany, vola noraisiny tamin'ilay Clio ni-recuperer-na tamin'ilay olona. Dia izay no tsy maintsy nanaovana an'iny chèque iny namoahana an'ilay vola izany. Oui monsieur le DG. Izay, izay no fanontanianao? Sa mbola misy ankoatr'izay? Izay ka, ny ankoatr'izay tsy misy fa milamindamina. Justement hanao ny kaonty amin'ity volana ity aho dia izay nampatonga anahako nanontany anao. Miala tsiny indrindra monsieur le DG a! Aa, tsisy tsiny akia. Oui! Ouais, azafady tompoko, eh mbola ato madame Raf? Ah tsy maninona ka, efa andeha kosa fa mahazo mandroso ndry. Eh, miala tsiny a! Ah tsy maninona ka. Ahoana akia? Azafady monsieur le DG, mbola misy ilanao anahy? Hoe ahoana akia izay Nadia? Ka tsy izany tompoko fa mba saika handeha hanao course kely aho dia izay no anontaniako hoe raha mbola misy zavatra ilanao anahy. Inona moa tokony ilaiko anao izany? Ah, ohatran'ny tsisy e. Afaka mandeha ianao tsy maninona ka. Hay, misaotra tompoko. Ah, tsisy fisaorana. Mazotoa monsieur le DG. Eh, toraka izany e. Inona izany ity ataonao ity? Fitaovam-panjonoana angaha? Mijery aho, tena mijery mihitsy aho fa tsy azoko izany hoe inona ny ataonao e. Fa tsy hitanao ve ny zavatra ataoko e? Manasa lamba a! Tsy azoko mihitsy ny fanontaniana manao ny andro vita fa manasa lamba le olona ko sa mamorikisa indray ve ny fahitanao anah amin'izao? Andrikako ô! Eo koa ny box dia jereny fotsiny ilay olona fa tsy mba ampiany akory ny manasa lamba. Inona izao no efa vita? Tsisy zavatra vitany akory eo e, ny vatany fotsiny no lena eo. Andray kosa akia ndry kosa akia dia tsy mba ampian-dry kosa ve kia izy? Fa misy filazana ve ato hoe za no tokony hanapana azy rehefa manasa lamba izy? Lamba maloto io dia anazy ny manasa an'io. Ohatry hoe Fa nga moa za miteny hoe mila fanampiana e! Vitako foana foana io, anjarako io dia vitako io. Eny e, le izy nge vitanao e, fa tsy azoko hoe inona zany ny ataonao. Nahoana akia? Tssy, jeren-dry ny vata-tenany fotsiny no lena amin'ilay izy. Aza mandrebireby koa rangaha a! Shh, andeha koa ki za a! Efa haiko mihitsy koa hoe olona ohatranao tsy hahay hanasa lamba izany mihitsy. Ndao ki By a! Hum, zany ry randeha ka. Fa za koa nge tsisy atao e, aleo za maka anazy eto ka. Lany fotoana eo fotsiny ndry, olona zavatra sarotra atoro io, olona miseho mahay zavatra rehetra rehetra. Ndana koa mandeha rehefa tsy afaka manampy ny tsy mahay e. Merci Kipi a. Za nge tsy hanampy an'ilay e, manondro an'lah fotsiny za ny fanasana anazy. Ahoana? Hanondro an'lah fotsiny hoa za a. Olona tsy mahay mandray ravin-dena io kia aza hitako fa ndry ny ataony io manasa lamba io. Shi! Aleo lesy hoa ny bolita fa ato a! Salah, aza teka aloha io savony io e! Atao an'izao manasa lamba, raisina ohatr'izao aloha a! Atao an'izao. Dia esorana savony. Esorana savony ao mandraisa. Ito ny savony. Mandraisa lamba hafa fa tsy ny lamba dingaina. Dia kosehana ohatran'izao. Dia efa voakosika anaty io teo? Mbola tsy voakosika? Dia rehefa vita an, dia kobanina ohatr'izao atoditoditra aloha an. Dia kobanina ohatr'izao dia raisina tsara ohatr'izao an. Dia azona ohatr'izao. Dia izay vita atokany ery ity ity tonga dia ataovy eny. Ity tonga dia ataovy etsy e. Dia izay vita dia atao lahy eo. Dia ohatr'izay ohatr'izay. Zay. Zay ve io an? Tsisy orana savony. Tsy ho loatran'ilay nataoko teo. Ay, dia apetraka ery hoa rehefa vita an. Dia zay daholo no manasa anazy, zay an. Dia andeha za. Bye bye. Petrapetraha e! Misaotra akia! Inona akia ny vaovao ry Liliane? Aiza ny olona? Olona iza moa no tadiavinao azafady? Madame Herisoa! Ao Madame Herisoa! Ie, ao ambony ao izy. Ay! Fa efa rendez-vous ne nareo? Tsy rendez-vous ka! Fa teneno fotsiny akia izy hoe mitady an'azy Madame Nadia. Tsy maintsy mandray anao foana izy. Ay! Ndraso aloha hiantso an'azy any ambony vetivety. Azafady akia! Ah, bonjour akia! Ela akia izy izany! Inona akia ny vaovao? Inona moa ny ataonao aty? Mba mamangivangy ako! Sady malahelo anao koa ianao kay tsy mba mamangy anah mihitsy e! Tsy azoko! Fa inona moa izany no tokony hamangivangiako anao? Jereo izany izy ariko. Inona no tadiavinao e? An? Ataoko angamba f'efa nalefako ny chèque-nao tamin'ity volana ity an! Ie, misaotra betsaka. Efa voaraiko daholo mihitsy. Efa tonga soamantsara taty fa misaotra. Dia mbola inona? Fa saingy. Dia mbola inona e? Tsy ampiko! Tsy ampy! Fa tsy ampy ahoana koa? Tsy ampiko! Tsy hitan-dry ve ity vidim-piainana miakatra isan'andro isan'andro ity e? Vidim-bary, ny siramamy sy ny sisa. Hum! Dia inona moa no idirako amin'izany an? Inona no irarahiko an'izany? Ny fantatro fotsiny an, efa nalefako ny volanao dia izay. Fa hono hoa e! Ndry ity ve moa izany tsy mba manana eritreritry ny hampiakatra écolage mihitsy e? Mirediredy angamba. Dia miandrasa ry vazoka eo. Iny aza efa tokony hofoanana ko ampiakarina ampiakarina. Raha tsy olona tsisy ataoko. Vita koa ve ny rediredy e? An? Rehefa vita dia malalaka ny varavarana. Veloma. Eny ahako, veloma zany. Aleo aho zany any amin'izay olona vonona ny hihaino anah hiresaka amin'izany. Sady iza re izao no liana amin'izany resaka hoe le resaka viol iny ange ka fikanareo sy miandry fotsiny fa tsisy an'izany akory e. Veloma ianao. Ahoana tsara? Maninona tsara? Ataoko angamba fa henonao tsara ny zavatra noteneniko anao rehetrarehetra teo. Izao fotsiny nenaha, alefako sms aminao a, ny montant ilaiko, dia anjaranao ny mandinika izay tokony hataonao, olon-dehibe ianao. Izay fa lasa a! Oui. Ah, Randriana re. Dia ahoana ry Tiana vaovao? Ahoana izy ah? Mba nanao programme kely aho ndao aty amin'ny lalako. Tena misaotra amin'ny tsy fanadinoana lesy Ndriana. Tsisy Dia ahoana ny vaovao anareo any? Ah, milamindamina daholo fa i Karina moa variana amin'ny ripotry ny asa aman-draharaha ao. Fa i Louane mba efa miezaka mivoaboaka kely. Ah kosa? Ah tena mety kosa izany fa iny zaza iny tena hitako mihitsy hoe mila mivoaboaka miaraka amin'ny ankizy. Mba verivery dia koa izy amin'izay e. Miombon-kevitra amin'lah mihitsy aho amin'izany aloha e. I Mamouna indraindray no ohatran'ny manapepo kely anazy izany amin'ilay relation-ny vaovao fa saingy hoe tsy, za indray mampirisika anazy. Fa eo aloha lesy dia ohatran'ny ametrahako fialan-tsiny kely amin'lah ety am-piandohana a. Inona no iny tsy azoko hita ny alalana-tsiny amiko? Hitan'lah ve ny eo amin'ny fiarahan-dry Lo sy anay lesy a. Iny mantsy nifanarahan'ny tompoko vavy Nory sy Karena hatrizay iny. Aa ndry koa izany! Vaovao tsara sa ratsy ahoana e? Ka mila omanina akia ny psychologie-ko a! Sa mbola tsy hain-dry ihany ve za e? Vaovao tsara akia! Inona? Alefaso! Bevohoka? C'est vrai? Oui! Félicitations! Tsara be akia! Merci kia! Tsara be zany, c'est super! Ouf! Dia izay mantsy no itenenako hoe sao dia voafehin'ny fifanarahan'ny olon-dehibe tany aloha tany fotsiny izy dahy, nefa mety tsy ho izay akory no tendry sy lahatra ohatra aty aoriana aty. Tsy fanazanana tsy izany aza ange lesy e! Na nisy ny fifanarahana na tsisy, ireny ange mifankatia foana ireny e! Eny e! Mifankatia ry zareo fa amin'izao toe-draharaha mifamahofaho be izao lesy sarotra be ny mipetraka amina position iray amin'izao indrindra fa amin'izao tsy maillot ny anay izao. Fa ianay ange ity izao no tsy eo e! Fa tsy maintsy mbola misy ny andro tsy maintsy hiverenany, tsy maintsy ho tonga eo izy. Izao fotsiny izy no tsy eo aloha. Eny hoa, tsy eo ianay izao. Fa rehefa tonga eo ianay ka, dia inona moa izany ny zavatra hitranga? Tsy maintsy hanefa ny saziny izy, tadidio fa mandat d'arrêt be dia be ange mbola misavovona eo am-bolohan'ilay dala amin'izao e! Sady mandat d'arrêt elah ihany no nametraka anazy. Zao lesy Ndrina, tena zavatra tsy maintsy nataoko ireny. Fa mba fidiny amin'ny andro kely aho ve no nahazo anazy tamin'iny amin'lah? Tsy fidiny amin'ny andro ange ireny e! Dia amiko koa ohatra hoe raha olona nanao sa hadalana ohatr'ireny, inona no tokony problème raha saziana izy? Mendrika anazy izany. Eny e! Miombon-kevitra amin'izany mihitsy aho, ary tena rariny elah amin'izay. Kanefa ao anatin'izany mihitsy ange izany no tena vao miha midika hoe mbola hisy fotoana indray izany hanefany ny saziny. Mbola hisy fotoana lavalava indray izany ho irery indray aloha. Izay ve mety tsy ara-dalàna? Injuste hozy izy ny vazaha. Dia satria mbola hiandry an'izay indray ve izany aloha vao hanorina ny tokantranony sy ny hoaviny any aoriana rehetra any hozy ialahy? Haiko hoe mety ho sarotra ho an'lah aloha ny mi-comprendre anah ao anatin'ilay izy. Fa amin'ny maha ray lohanina anah, ekeko hoe samy zanatsika izy roa. Fa na izany na tsy izany aza, raha izao tantara izao no mitohy, tena tsy maintsy ho tonga amin'ilay hoe hizara roa hizara roa ihany ny lalana. Sampanana iray izany izao tena mety hampizara roa ny lalan'izy roa. Na dia teo ara ny fanarahana izay nisy teo amin'ny vadintsika roa tonta. Eny e! Mandinika ny tenin'lah tena hoe tena misy fahamarinana. Fa na izany na tsy izany an, ity ny zavatra tiako tsipihina kely. Fa na nisy ary ny fifanarahana teo amintsika. Ry zareo efa mifankatia, ry zareo no tokony hahalala an'izay zavatra tokony hataony, ary tsy tsy anjarantsika no mamaritra an'izay ho avin'ny zareo any. Sady samy lehilahy lehibe sy vehivavy lehibe koa ange lesy ireny e! Ataoko fa ry zareo ihany no tena manao ny resa-piainam-pitiavany any. Tsisy hoe tokony hidirantsika intsony ny amin'izany fa ry zareo efa samy lehibe izay teneniko izay. Sa tsy miombon-kevitra amiko amin'izany aho? Eny e! Miombon-kevitra ve moa tsy hiombon-kevitra fa izay mihitsy no andefasako dia mialoha ny fialantsiny amin'lah noho izay mihitsy satria tsy amin'ny maha samy ny olon-dehibe an-dry zareo dia tsy hay izay hifarany eo rehefa avy eo. Tsy olana lesy izany Bainina a! Aleo fa dinihantsika foana ny momba an'izay rehefa tonga ny any aoriana any izany lera izany e! Hein? Marina lesy izany e! Tsika koa lasa miady hevitra ambony mialohan'ny fotoana eto. Dia vaovao ankoatr'izay e? Ah, aty aminà indray. Eh, inona moa lesy ny vaovao fa dia izao, iaraha-mahalala izao. Dia inona izao no mampiomehy an-dry amin'izany? Ary ialahy inona izao mampiomehy an'lah? Izany akia fa mieritreritra an'ilay omaly aho dia tapaka foana ny tsinaiko. Ilay tamin'ny omaly inona izany ilay izy? Ny andro ilay saika hiaraka amintsika iny ko. Hay ve e! Za indray efa zatra ny amin'izany. Ohatr'ireny foana ange ny ataony rehefa miaraka izay sy anay e! Lohanina, fantatr'i ndry ve fa rehefa miresaka mahakasika an'i Anay ndry dia marary ny foko? Za nge efa ela be no tia an-dry e. An? Tia anah elah? Ka za koa nge tia an'lah e. Tena sérieux nge zany e. Fa fantatro hoe mbola sarotra be amin-dry ny eritreritra an'izany amin'izao. Ka zay mihitsy lesy a. Tena mbola sarotra be amiko mihitsy izany amin'izao. Tiako ho fantatr'ndry fotsiny hoe ianay izany tsy hiverina intsony izany. Tokony hataontsika ao an-tsaintsika mihitsy izany hoe ianay tsy hiverina intsony. Aza miteny an'izany kosa lesy elah a! Ka ianay nge akia tsy hiverina intsony e! Na ataoko raha hoe hiverina ianay a, mety tsy mitovy amin'ny fiarahany tamintsika taloha intsony. Mety hoe higadra izy. Dia izay no mampatonga anah miteny an-dry hoe tsy hiverina intsony ianay fa. Présence fotoana ahafahan-dry mieritreritra an'izay mahakasika an'izay amin'izao. Ary tiako ho tsapan-dry fotsiny ny tao am-poko sy ny tao an-tsaiko e. Dia tiako tenenan-dry hoe za eo foana, sady mbola ho eo foana aho raha mbola ilain-dry. Misaotra betsaka lesy Polita. Merci beaucoup. Eny e, za ange tsy hi-forcer an-dry e, fa raiso ny fotoana anadonoan-dry any anay e, satria tsy hoe akory hoe tsy eo anay dia tsy afaka ny hiroso ndry amin'ny fiainan-dry, na hieritreritra ny fiainan-dry sy ny fiainantsika. Efa tena nandinika lalina any amin'izany fiainantsika izany aho lesy fa. Eny e! Fa tsy mi-forcer an-dry mihitsy hoa za fa raiso izay fotoana izay. Sady tsy mora ange izany aloha hanina e. Tsy moramora izany dia za koa nefa tsy hi-forcer an-dry amin'izany. Fa tiako fotsiny hoe fantatr'ndry ny tato am-poko sy ny tao an-tsaiko dia efa fantatr'ndry izy izay dia izay izany. Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara jerinao. Fikiriko mafiso lasa ianao. Lasa adala eto aho angamba e. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Ti anao ti amo te quiero. Anao rô tiako e. Za ti anao ti amo te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ihany aho za no love. Love baby I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ baby I'm in love. Make it juicy. Ladies mahafatifaty kely ty kely. Ty kely ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Fa inona no mahatonga andry ty kely? Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny. Tsy haiko e, tsy haiko ô. Zany angamba le hoe tia. Za sa ropiaro aminao. Tavelako misy mikitika ianao. Za aminao, ianao nenao. You are my only love. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako.